Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Antastrana chan fiarana omni radiomata.com si tvmata.com. Maro ireo fanentanana tao amin'ny tokony iarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara izay sokajiana ho harena tsy manam-paharoa ny tinosika ity. Betsaka ireo fikambanana tsy miankina efa miroso amin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay, fa manahoana kosa ny fandraisana andraikitry ny tanora. Mpianatra iray eny anivon'ny oniversite n'Antananarivo Andriamanohisoa Hoby Raveloson iresadresaka amintsika mahakasika ny fikambanana misy azy ny Vintsiala ao anatin'ity tafatafa ity. Ary fefiaiviny vin klaby vintsy ilay izy fa io klaby vintsy io a dia ankizy mity manana fomba fijery mitovy, izany hoe mitina miaro a ny tontolo iainana, mamantatra alohana izy voalohany ny ampafantarana mba hahafahany mity ary efa amin'ity izy a mora aminazy ny miaro. Dia fefiaivy fananana izay idea izay voalohany a dia namory tanora ankizy maromaro izy manana afaka mifampizara anazy an'izay fomba fijery izay a. Dia nitsangana ilay klaby vintsy. Klaby vintsy io a dia misy eny anivon'ny CEG na anivon'ny lycée na anivon'ny université. Izahay Vintsiala indray a dia ao amin'ny faculté des sciences nandray ny anarana hoe Vintsiala. Vorona izy io a corritornisme Madagascar insiste a no anarany raha miteny scientifique. Izay zany raha mpangona amin'ny tokana hoe inona ilay Vintsiala ary inona ny ataon'ilay Vintsiala. Misy tena misy tokoa ary izay ny ampisinay. Voalohany indrindrany a ao anatin'ny activité anay mihitsy dia ny hoe exploration, mamantatra alohany ary izay midinay fotony zahay mihitsy alohany no mamantatra, satria sarotra aminay ny teny fotsiny hoe arovy ny ala ty avy ny ato zay ary tsy mahalala akoryny hoe inona ny atao amin'izany. Mamantatra zahay, ankoatran'izay a miofana koa izahay amin'ny fifiefa fiofanana izay hoe inona no paikady entina mandresy lahatra ny olona, inona no drafitra entina miaro ny tontolo iainana. Misy fiofanana ameny anay ary efa anananay traikefa dia manao an'izao mandray anjara amina hetsika rehetra izay araka izay tratra mazava ho azy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Anisan'izany izao journée mondiale festival mondiale de lemurien izao a anisan'ny tontolo iainana tsara ho arovana ny lemurien dia mandray anjara amin'izao izay ny ataonay amin'izao a dia izay zao mitsana ny sensibilisation na hoe fanentanana. Sekoly a 20 manerana an'Antananarivo no asainay ao amin'ny gymnase governamentale amin'ny larobia. Misy projection ana film izy io a, misy lalao a izay ampafantarana ny ankizy voalohany indrindra hoe sarobidy ny zavatra arovantsika sy tiavintsika ity. Sarobidy ilay izy satria nahoana, satria ny 80% ny mpizahan'ny tany eto Madagasikara dia hijery ny tontolo iainana biby sy ny ala eto amintsika. Ny fantatsika nefa fa ny fizahan'ny tany a fidiram-bola be ho an'ny firenena. Izay zany a entina anasokafana ny sain'olona hoe tsy arovarovana ny fahatany fotsiny izy io fa tombontsoa pirenena. Nahoana mifetraika an'izay hoe fanentanana sy fampatongavana sainan'ny olona izay amin'ny fiarovana ny tontolo iainana? Misy dia misy tokoa izy ary ampitsapahitanana amin'ny vatana. Ny zavatra tsika aritray zany dia tao anatin'ny fotoana voafetra voatoana foy moa izany a dia ny tombo be na nombre teo anivony fotsiny ary. Izay dia fa midika fa resy lahatra ny olona vonina hiaraiasa ny olona anolo-tanana ny olona. Fa raha tamin'ny herintaona izahay a nihita teo amin'ny 10 mahery teo eo ny tena aktifa moa izany fa tamin'ity izany izay dia nitombo 30 ary 30 tena aktifa ary izay mihitsy ny paikadiny entinay hoe tsika tsy anaontsony aleo mandray ankizy dia avy eo ilay ankizy kitanahanao na tsy anao fa hoe mandray tsika tonga dia miasa izy. Fa raha manarakaraka an'izay a tsika aritra koa fa mitombo ny club vitsy a eto amin'ny Antananarivo na tsy teny fotsiny aza hoe amin'ny université. Vao misokatra indray zao a ny club vitsy a aloe ao amin'ny faculté des droits. Dia ankoatran'izay koa ny zavatra tsikaritra koa dia hoe rehefa mandeha midina ifotony izay dia rehefa miteny hoe izay vao amin'ny club vitsy hey nareo ilay miaro ny tontolo iainana, nareo ilay club ohatrao hitanay izany hoe tsy verimainy izay raha midina any amin'ireny a fa misy zavatra voatazony zareo ilay izy aloha nytsorona fa hoe tsy ny rehetra no mahatazona ary tsy izay rehetra tenenay koa no voatazony fa ny asa fanentanana tsy vitandrery a mino izay fa andeha tsy kelikely io a fa
tratra ny tanjona afaka fotoana elaela.